Salama e! Amin'ny asabotsy 8 jona amin'ny 3 ora tolakandro ny fotoanantsika miaraka amin'ny pejy Mitsanganaka Mihazava ao amin'ny Hotel Pietra Analakely, cinquième étage. Mety maro amintsika no manontany tena hoe aiza ho aiza ilay toerana. Aza matahotra fa andeha hoentinay mitsidika sahady io toerana io ianao. Raha avy eto amin'ny tsangambaton'i Jean Ralaimongo ianao no mitodika dia mahita trano tsara be fotsifotsy, izy no avo indrindra eo a, misy soratra hoe Hotel Pietra. Ao amin'ny farany ambany misy trano lehibe fivarotana sakafo izay tsy zohiana amintsika. Dia tsy eo ny miditra a, fa mandrosondroso kely a, dia eo misy an'ito varavarana ito a, misy soratra hoe Hotel Pietra. Dia eo isika no miditra. Rehefa tafiditra eo a, dia misy accueil eo. Dia mandroso kely a, dia misy ascenseur. Dia miakatra amin'iny ianao a, tapenao fotsiny ny cinq a, dia tonga any amin'ny cinquième étage ianao. Misy tohatra ihany koa a, raha ohatra tsika ka tsy dia tia mandeha amin'izy itony. Dia ato ilay toerana mahafinaritra be a, hanaovantsika fotoam-bavaka. Dia miandry anao sisa a, eto ny havana, namana sy tapaka fa tia anao Jesosy.